Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 14 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 15 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora izany manomboka rahampitso talata 14 oktobra vao maraina ny eo anelanelan'i Itampolo sy Taolagnaro ary Vohemar sy ny tanjona Bobaomby. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Itampolo hatrany Taolagnaro, tanjona Bobaomby hatrany Vohemar. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, any Onjabe na Herin'ny ranomasina. Avon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any avaratr'i Vohemar noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Manakara. Any Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Any Onjabe na Air ny ranomasina. Avon'ny onja, andidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Any Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, andidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona Mahalana, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 8,4 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 8,3 hatramin'ny 8,8 metatra.